Manavoria pena. Izy mianakavy tonga eto izahay avy amin'ny Fiombonamben, ny fikambanana Andriana, mitaranaka Andriana amin'ny eto Madagasikara. Tonga mampionina anareo mianakavy mitondra ny teny fampaherezana amin'izao andro izao. Ny varavarana ny voana no anareo fa ny fiarahany fahoriana dia iraha mizaka. Ny Andriana Grand Chancelier Etienne Ralitera no filoha voalohan'ny fikambanana taranaka Andriana amin'iray eto Madagasikara. Ary dimy ambin'ny folo taona lasa izay teto amin'n'ity trano ity no nionanay niaraka tamin'ny pasoka fitolotraka tefy amin'izany fananganana izany fikambanana izany mba fampiray ny fikambanana Andriana rehetra eto Merina sy ny fikambanana Andriana rehetra manerana ny nosy. Koa dia tonga eto izay tompoko mitondra ny teny fampiononana ao amin'ny soratra masina ao amin'ny bokotry Josoa toko voalohany andinin'ny fahasivy tenin'Andriamanitra dia manao hoe mahereza ary mahatanjaka. Mino sika fa eo ampelatanan'Andriamanitra ray ny fanahiny ka dia mahereza tompoko zany no teny reto avanareo sokonareo zandrinareo ao anaty fikambanana maro, anatin'izany ny fikambanana Andriana ambonin'olona zanatra lamba amin'ny anjendraka, sikolona amin'ny Andriamasina valo, sikolona ao amin'ny Andriandranandro, ao amin'ny teraka Andriamasitena filahoana Betafo, ny zaza maro lahy ny Andriamasina valo manirana ny Merina ihany toko dia mitondra ny teny fampaherezana ho anareo. Ao anatin'izany koa mipezanyzany ary nampitondra afatra amin'ny teny anay ny Ampanjaka tsy miaro toa any miantakarana ankeo maraina ny Ndrenony be Ampanjakan'ny Antemoro ka masitraka arivo any Vohipeno Ivato Vohipeno ankeo maraina ny Prince Bibias Carlos Ampanjaka zanak'Andriana amin'ny foko Antanosy Zafitomana any Fort Dauphin sy any Toliary mitondra teny fampaherezana fampiononana ho aninareo koa ny Ampanjaka any Tsimoatsinana Madagasikara ny Antefasy ny Antambahoaka ny Zafisoro ny Antanala ny Sakalava mitondra ny teny fampiononana ho anareo koa ny Ampanjaka tsy manendy any amin'ny fanjakana Sakalava Boeny ny Princesse Zalifa Benteny Salim Ampanjaka zanaky ny Ampanjaka Sakalava Nalalafa koa dia mahereza mahatanjaha tompoko zay ny teninay rehetra ho anareo. Misaotra mankasitraka indrindra tompoko amin'izao fototontona reo tondra miazakazaka miona sy mifanaritara amin'ny fianakaviana toko aoriana ankehitriny. Tsy ho sorotso hitako tahaka ny ketsy anao sinao tahaka ny fononao sarasarako tahaka ny ketsy ianareo fa ataoko mpankotokana amin'ny hoe tamima taranaka Andriana amin'iray eto Madagasikara tonga maneo firaisam-peo firaisan-tsaina firaisam-po amin'ny fahoriana izay mitonona amin'ny fianakaviana. Ny toko na dia mafesatra sy mangidy tokoa aza ny fahoriana izay mitonona ankehitriny satria vady andefimandry ray miteraka ray be fiantanotany zany no mandao dia tsaroana maivana izany satria ndreo ianareo ray tapo ao anatin'izany fikambanana Andriana amin'iray izany mijoro miara-mizaka fahoriana aminay satria entanjaray no mora lany ny
tanjarainy mora lany etanjarainy mora zaka ary ny fahoriana ny raha mizaka maivana koa ny raha na mizaka taminareo fahoriana na dia tsaroanay maivana na dia mafezatsara koa dia mampitondro ho an'ireo zay fikambanan'Andriana zay tsy afaka fanaritava amin'ny fianakaviana zay efa ny fotoany tononona rehetra keo ny fianakaviana sotra akasitraka anareo zay mijory any keo mitondra ny teafampinoana sy nyfankahirezana fa mionona ny fianakaviana fa misotra indrindra teko ny Andriana grand chancelier Etienne Ralitera dia ray aman-dreny tena ray aman-dreny olomanga eto amin'ny firenena ray aman-dreny olon'ny fihavanana izay nitsinjo ny vahoaka majinika ray aman-dreny izay niaro ny fihavanana ny firaisam-pirenena ary matsiary mihitsy izay fa natao amin'ny andro sarotra izay lalovan'ny firenena tao anatin'izay 50 taona izay dia teo izy mitondra ny sosikevitra vahaolana ho an'ny firenena. Tsaroanay etoanako tamin'ny fotoana namaivay teto amin'ny raharaham-pirenena roaroso arivo dia nijoro izy niaraka taminay ny aro ny vahoaka teto Madagasikara tamin'ireo hetraketraka na tamin'ireo famonoana na tamin'ny reo nakanao fahirano amin'ny teto anibony nakibony merina ary nijoro tokoa izy ny aro mba ho tafavoaka mba tsisy raha mandrika intsony teto akibomerana tamin'izany fotoana ray aman-dreny izy nijoro mba hanampijanona sy ireo olona rehetra mieritreritra manao fandranitana adim-poko ary tena ray aman-dreny izy nitandro ny fihavanana izay efa nisy tamin'ny fokoro rehetra manerana Madagasikara efa narivo taona eny tsaroana tokoa izany ary ny teniny matetika dia ny Andriana hoe tsy mba miady satria ny Andriana dia ray aman-dreny ny Andriana dia natao hanasoa vahoaka ny Andriana natao hiaro vahoaka ny Andriana atao hitsinjo vahoaka ary tsapanay tokoa zany toetra nananany zany ankehitriny ary ny hafany kombo ho an'ny Andriana rehetra manerana ny nosy dia ny fifankatiavana ny firaisakiana amin'ny malagasy rehetra manerana ny tinosyty tsarony zany ry avamalala koa dia mamerina ny fahafahirezana ao anareo ary ho mariky izany fifankatiavana izany firaisankiny izany dia misy izy fotsirambony tanana atolotra ho anareo fianakaviana tompoka dia mbola mamerina ny fisaorana ny fianakaviana tompoko saorana moko toy ny fikinanina ka aleo mihoatra to zay tsy afa saotra anareo ny amin'ny fitanisanareo reo fotoana mamby sy fotoana kanto zay ny rahana tamin'izao ray aman-dreny izao ary zao fijoroanareo manoloana fianakaviana zao dia manakotofo fatsifotsirora amin'ny teny zao ray aman-dreny andao antsika izao fa mato olona mijoro sy tafatsangana izany fikambanandina amin'iray zany ankehitriny dia ao tokoa fankatoavanareo miteny zany ray aman-dreny zany amin'ny fanentanany amin'ny fifankatiavana sy ny firaisakiny ary nonaiko
fangola hamon izany atrany anareo nisan'ny fiononan'ny fianakaviana izany ary tsy nionona tamin'izao fijoroanareo marobe zao ianareo fa mbola mitondra zay verinareo fa fosirambany tanana endrika hita maso amin'ny fiaraha mitondra ny fahoriana eny toko zava-dehibe loatra amin'ny fianakaviana izany tsy misy tena ambara fa tsy ny fisaorana sotra mankasitraka ny andriamanitra manakarepahasoavana no inina anonitra zay kitapo rehetra ambinanao amin'izany ary dia mba ho amin'ny sosiny tsara izany ireny ny fandiavantsika ireny sotra mankasitraka indrindra zao dia mangavy ny pastera tolotsakatefy zay niara nanorona ny fikambanana tato amin'ny kitrano ity niaraka tamin'ny andriana ralitegatenina mba tondra teny soratra masina sy ampaherantsika mivavaka eny tompo teny soratra masina zay ho raisina dia zay efa voasoratra manao hoe efa niady ny ady tsara aho na tanteraka ny fihazakazahko aho ny tahiry ny finoanao hatr'izao de tehirizina ho any satroboninahitry ny fahamarinana zay nomenony tompo mpitsara marina ho ahy amin'izay andro izay diaranivavaka isika isaotra ny dera ny aja ny voninahitra notolotrainao andriamanitra ray zanaka fanamasina misaotranao zay no nanomezanao mpanompo tahaka ny tompokilahy najoronao tamin'n'ity firenena ity misaotranao zay fa olona tia ny tanorazana izy tanteraka ankehitriny ny fihazakazahany ary de efa noraisinao amin'ilay toerana zay nampanantenanao zay rehetra mihinso natoky anao izy hitanao fahambangana amin'ny firenena ao amin'ny fiangonana ao amin'ny fianakaviany ianao andriamanitra manome ny fanahinao masina mba hameno zany banga izany ary mba hijeran'ity firenena ity tokoa ny anao ka tamin'izay nijereno azy tamin'ny lasa hijereno azy ankehitriny mbola hitantananao azy amin'no avy izany noerenay mba hotanteraka amin'n'ity firenena ity meno fanahinao masina mba ampionina sy ampahery ny fianakaviana ny vadiny zana ny fianakaviana manontolo ry tompo andriamanitro ampo anay rehetra ampy mizara ho anay ny fahasoavanao sy ny fitahinao atolotrainao ndera ny aja ny voninahitra anao hatramin'ny taloha indrindra anao kehitriny anao ho mandrakizay amen sotra indrindra tompokony amin'izany tombavaka zay petraka reko ny tenin'andriamanitra etiny fianakaviana zany dia matsiaro maso ery tokoa ny fianakaviana mandronyzany sotra eny tompoko eto de matsiaro zahay fa tena olo mangam-pireneny izy ary nitondra avo ny fanivan'ny madagasikara tokoa ka matsiaro ny fandalovan'ny sekretera jeneraly ny firenena ny kiambana vanikimonina matsiaro ny fandalovan'ny président ny commission européenne romano prodi teto madagasikara ary matsiaro koa ny fandalovan'ny prince albert de monaco zay sany miaraka ny resaka taminy manokana ary nomeniny mahabonary ka dia mahirevatra ny tompoko araky ny teniny soratra masina zay voalaza teo raha ny tokony ho izy dia tokony ho marobe mihoatra ny ozao zahay falohany ny betsaka ny mbola miasa ny betsaka ny tseto atoerana dia mampamanky ery zareo hatrany ampitandramomasina hatrany frantsa hatrany eropa hatrany afrika hatrany etats-onis hatrany amerika hatrany azia hatrany osianie dia misy andrina ary taranaka andrina ary miaraka aminay maneo zany fiarahana ory aminareo zany ary mampaheranareo fa dia zay gnamba tompoko izy menakavy fa dia mety misy aminay ary petrapetraka mety misy aminay angatantarana enao ny teninay teko
Entoko manantitra ny fitaovana sy ny fankasitrahana izahay sy ho anareo sy tonga mijory ahy ho an'ny taranaka andiny manerana ny nosy e manerana ny lafo valiny zao tontolo zao zay miaramio mpahoriny aminay tokoa ankehitriny. Manaraka zany zay rehetra mbola afaka amin'izany na fanosona ny fianakaviana dia raisinay tananroa zay rehetra tsy maintsy handao noho ny antony maro zay tsy fanomezantsy ny velively dia tsofinay rano hatanteraka zay adidy manandraikitra zay mbola tsy efa de manitra manakarepahasoavana ny eno ialolalana anareo atosanareo asa adidy manandraikitra reo zany misaotra indrindra to mendala Tsolana misy fanaram-potoana moa zany a dia sabotsy maraina amin'ny valo no miangeto ny tranovorona dia makany ambomalaza makany amin'ny tranony any hoe ambotrangina ambomalaza ny sabotsy de ny lady maraina hoentina amin'ny fiangonana katolika eo ambomalaza amin'nyray fanatara amin'nyray atoandro de vita ny fitopovavahana de miakatra ny etapina ambomalaza de manasa tsika mianakavy moa mba ho tonga daholy mifanotrona indrindra am'la nao am-piangonana na any am'la fandevenana de mba samy mitondra lamba nandriana daholy na ny andean-drana ny andeam-barotra manaraka ny afatry zay hoe ny afatry ny andriana kartera hoe ny andriana tsy mba miady ary izy de o izy de voasa au-dessus de la milieu politique zay ny toerana misy atsika andriana ambonin'ny zay adyla politika ny zao tontolo zao mpanao politika tsy tsika tsy amin'izany fa tsika ray aman-dreny
otan'ny Ampanjaka, ny Sotrabe, ny Ndriana, ny Ray Aman-dreny eo amin'ny firenena. Ka dia izay ny afatra napetrany, ny afatra napetrany koa dia ny firaisan-kina. Io moa izany ny fikambanana ny taranak'andriana miray eto Madagasikara, ao daoly toy ny akamaroan'ny fikambanana andriana rehetra mijoro ara-dalàna sy manerana Madagasikara, dia ao izy hoe tsy tokony isika tsambikimbikimbikina na hiaraka amin'ireo tsambikimbikina avy avanana isika reo misy olona mety misoloka ihany ko ina moa faka efa akaiky ny fifidianana ohatra zao di fa dia tsika miray mikahina tany an-tany firaisan-kina ny hoe mankasitraka sy mankatelona to teny efa fantatrantsika loatra hoe mitombo an-dalana todina andriana. Maninona no mitombo an-dalana? Satria mahasitona satria misy fitiavana. Ary fantatrantsika tsara le hoe ny andriam-by misitona noho ny fitiavana. Ary tena fanoja amin'ilay teny frantsay andriam-by ema fakahita tsara mihitsy. Ka fanaovitra tsara amin'ny afatry ny reanomandreny zany fa matoa miteny an'izany rehetrarehetra zany dia ao anatitsika izany le hoe tombo an-dalana toy ny dina andriana. Zay fotsiny fa mialatsiny aho fa tsy aroko moa zaika dia mba lazaika. Ny andriana moa tsy mialatsiny fa manao azafady makasitraka sy makatelona tsika mianakavy tamin'ny firaisan-kina. Mialatsiny tsy mialatsiny fa manao azafady tsy mahafantatra mihitsy mitondra ty zavatra ty.